manoloana angeny vaovao tsy marina voaka ny gazety sasangeny za député Neva Oltinina voafity tamin'ny alalan'ny mampara filohan'ny fahafisaingo dia milaza fa tsy ampihembotra velively ny fiarovako sy fanasoavako vahoaka zany. Za raha teo moa efa nanoratra tany amin'ny filohan'ny lavitry ny mpanao gazety efa niona tamin'ny deuxième bien koa satria be loatra ny tratrantsainy Razolena amin'ny fitsarana sy ny polisy eto amintsika ka za milaza amin'ny rehetrarehetra hoe rehefa misy voan'ity Razolena ianareo na eo amin'ny fitsarana na eny anivon'ny fiarahamonina sy ny sisa tongava ty amiko fa za tsy maintsy mijoro foana. Toy hatrany reo asa sosialy ataonay Mapara, député Mapara be dia be mitrabona, misy trabona amin'ny fahasahiranana, misy trabona angavatrano ka eto zany zay dia nifoky tamin'ny 7 amby 20 no tetezanay dia manomboka eto amin'ny foko tany Ambotahakatandramamy misy mantsy député miongana izy vita ny tranony eto amin'ny trano fandraisam-bahoaka. Ankoatran'izay be dia be koa lalana potika aty amin'ny boribory tany fahadimy anisan'izany zao mampitoana Ambomirary sy Amboda zy hitantsika hoe tapaka ny tetezana sy ny sisa dia isoranay koa ny PDS n'Antananarivo andeha fampiasa fa isorana ny fokon'olona Amboda sy ny tenanay zany fa ireo nanao tsy paipaika namboarana an'ireo lalana isan-tsokajin'ireo. Mariako zany fa anisan'ny olana eto amin'ny boribory tany fahadimy dia ny eo amin'ny délégué boribory tany fahadimy zany dia ny asany manao copie, manao légalisation, mampisoratra olona fa tsy misy mihitsy fampandrosoana ka dia izay nisorana manokana amin'ny PDS n'Antananarivo nandeha fampiasa avy any satria nampiasa alefany amin'ny boribory tany ohatrany tsy lahara-pahamiana le vonjy-rano vaky ka zay ngamba no zavatra iseho dio tetezana itony foky tamin'ny 7 amby 20 fa manomboka eto Ambodamo izy ty ao misy vary misy paty misy savony sasamoa zany lamba tsy hoe anky mahavoky li fa izana zany ka za miantso ny malala tanana rehetra fa ekeka matotra trano ka raha manao kely ohatr'izay daholo ny rehetrarehetra mino fa mety ho avitra ihany le tena tsika moa tsy miteny tsy misy mandra fa le tena sahirana.